Ny mofinaina isan'andro atolotry ny mpitandrina rakotina valina maoly. Falerahantsika rehafako malalina tratry ity zoma fa 9 ny volana jona ity. Fety-pirenenan'io asaramanitry ny firenena, asaramanitry ny malagasy maneran-tany dia miarahaba tsika rehetra rehafako malalina tratrany fety-pirenena izany izay soratsika an'Andriamanitra no nanomezany antsika ny fahaleovantena, soratsika an'Andriamanitra no nanomezany antsika firenena, soratsika an'Andriamanitra no ny fitahiny. Ary dia miarahaba ny isambaravahana, miarahaba ny mpanaraka izao mofinaina izao, mbola haritra hitoetra amintsika rehetra ny fahasoavan'i Jesosy Kristy sy mpamonjy antsika. Ny firenena feno ny fitahiana sy fahatahorana an'Andriamanitra ary anjakan'ny fandrosoana ao anatin'ny fitiavana namana sy ny fanompoana an'Andriamanitra ny tanin-drazantsika. Ny salamo fahatelo amby zato no mofinaina antsika riavako malala amin'ity fety-pirenena ity. Salamo fahatelo amby zato andininy fahasivy ambin'ny folo. Salamo fahatelo amby zato andininy fahasivy ambin'ny folo ka hatramin'ny andininy faharoa amby roapolo. Amin'ny anaran'i Jesosy. Jehova efa nampitoetra ny seza fiandrianana any an-danitra ary ny fanjakany manapaka izao tontolo izao. Saoran'i Jehova ianareo anjeliny, dia ianareo izay mahery indrindra sady mankatony didiny ary mihaino ny feon'ny teniny. Saoran'i Jehova ry miaramila ny rehetra, dia ny mpanompony izay manao ny sitrapony. Saoran'i Jehova ny asany rehetra eran'ny fanjakany. Saoran'i Jehova fanahiko. Ray masino manomasinana amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Amen. Ity salamo fahatelo amby zato rehafako malala dia salamo fisaorana, salamo fankasitrahana nataon'i Davida tao anatin'ny fitahian'Andriamanitra, ny fiainany tao anatin'ny lalandavitra ny diaviny ka nahatserovany ny herin'Andriamanitra izay nitondra sy nanafaka ary namonjy azy. Tao anatin'ny fahatsapany fa nandalo zavatsarotra izy, nandalo fahasahiranana, nandalo fahadisoana koa aza, nandalo irery, nandalo halan'ny olona, kanefa dia nitondra azy ho mpandresy mandrakarivan'Andriamanitra. Ary dia mihira ity salamo fahatelo amby zato ity Davida. Ny andininy farany amin'izany salamo fahatelo amby zato izany, 9 ka hatramin'ny faharoa amby roapolo no zara mofinaina ho antsika. Ny andininy 9 ary no ndeha entina mampaherana ny tapany farany ary ny fanjakany manapaka izao tontolo izao. Ary ny fanjakan'Andriamanitra io manapaka izao tontolo izao. Tena fanekem-pinoana lehibe mihitsy zany ataon'i Davida zany rehafako malala, tena fanekem-pinoana mihezinezina. Ny fanjakan'Andriamanitra no manapaka, no mitondra, no mandidy izao rehetra izao. Tsy manana fahefana izao rehetra izao eo anatrehan'ny fahefan'Andriamanitra. Tsy manana fahefana na inona izao tontolo izao, ary tsisy mahasakana ny fahefan'Andriamanitra sy ny fanjakan'Andriamanitra. Hoy Davida eto. Indray itoetra izay mampiavaka an'Andriamanitra hoe mitondra izao rehetra izao, manapaka izao rehetra izao io, indraindray io no adinin'ny kristianina. Indraindray io no adinin-tsika. Io Andriamanitrantsika io ange manana fahefana amin'ny zavatra rehetra, hatrany amin'ny madinika indrindra ka hatrany amin'ny lehibe indrindra. Dia ananana io Andriamanitra io fahefana. Tsy misy zavatra ety ambany masoandro ka tsy ananan'Andriamanitra fahefana. Eny na amin'ny univers na ny erana ray manontolo ara dia ananan'Andriamanitra fahefana. Rehafako malala, raha ho atsaitsika izany finoana sy fahefana izany dia miombona fifaliana amin'ny Davida mandrakariva isika. Rehefa ao anatsika ny fahatsapana fa ny zavatra rehetra, tsy misy votsitra eo ampelantanan'Andriamanitra izany. Tsy misy fahefana manan-kery ao anatrehan'ny fahefan'Andriamanitra rehefa miasa Andriamanitra, rehefa avelantsika hiasa Andriamanitra. Dia amin'izay fotoana izay lasa manana fifaliana isika. Tsy manam-pifaliana isika, ny antony dia izao, heverintsika fa votsitra tsy eo ampelantanan'Andriamanitra ny fitondrana ny fiainantsika. Ory isika, kivy isika, mitomany isika satria heverintsika fa votsitra eo ampelantanan'Andriamanitra ny fiainantsika. Tsia.
tsy votsotra am-pelatanan'Andriamanitra mihitsy ny fiainantsika, tsy ny fandarovantsika zavatsarotra akory, tsy ny fandarovantsika mety ho fahasahiranana ao anatin'ny taona vitsivitsy akory, ny mahavotsotra ny fitantanan'Andriamanitra ny fiainantsika. Tsia, fa manapaka ny fahefana rehetra, manapaka ny hery rehetra, manapaka ny lamina rehetra apetraky ny olombelon'Andriamanitra. Andriamanitra nahary zao rehetra zao, de hoy Davida eto manao hoe ny fanjakan'Andriamanitra manapaka izao tontolo izao. Rehavako tatoato de saika nampisy resaka ny tamtambajotra maro, tamisam-pianakaviana, isaky ny vory ny fikambanana, momba ny ataontsika hoe resaka mampalahelo, teo anivon'ny fianakaviana anankiray, namoy zanaka noho ny toe-javatra izay tsy nampoizina, noho ny toe-javatra izay arahantsika rehetra na fantatra. Tamin'ny zavatra nitranga tamin'ny volana janoary enim-bolana teoriana vao nijoroany le fianakaviana vavolombelona. Amin'ny lafiny zavatra tahak'ireny dia ny zavatra tokony ho tandremana indrindra dia izao ny fifampitsarana. Ny zavatra tokony ho tandremana indrindra ho an'ny kristianina, ho an'ny tsy kristianina moa tsy zay zavatra hafa ny etika, ny tsy kristianina nge manana etika hafa izy, fa ny kristianina manana etika hafa mihitsy satria ao amin'ny tompo izy, satria nampianarin'ny tompo anetiteny izy, satria nampianarin'ny tompo iaina ny fitiavana izy, satria nampianarin'ny tompo iara-mangiry firy am'izay mangiry firy izy. De zao ny toetra kristianina ao anatiny, toe-javatra na inona de zao ny fialana voalohany indrindra, ny tsy tokony atao voalohany indrindra de ny fifampitsarana. Ny antony de tsotra, satria manapetra ny fijerintsika. Ny antony de tsotra indrindra satria fohy ny fijerintsika. Fa Andriamanitra mahafantatra ny ao am-po, mahafantatra ny toe-javatra rehetra. Noho zany de ny zava-dehibe de eo anatrehan'ny toe-javatra ohatran'ireny de ny fahanginan'ny mpino, ary ny fitondrana ny zavatra rehetra eo am-pelatanan'Andriamanitra. Fa ny faharoa de izao koa zay aseho ny ity salamo ity, dia ny zavatra mahafinaritra indrindra ny devoly de izao izy no atao sujet, izy no resahana. Ny tsy tokony atolona de zao ny devoly de fetsy, ary Jesosy ny teny an'io, soratra masina ny teny an'io, fetsy tena fetsy ny devoly. Ary ny zavatra mahafinaritra azy de zao manodina na mitaonanao hijery azy, fa tsy hijery ny Kristy tao amin'ny hazofijaliana, tsy hijery no fandresen'ny Kristy, fa ny mahafinaritra ny devoly de izy no atao lahadinika, izy no resahana, izy no atao thème na atao sujet ho resahana. Ary rehefa tsy any amin'ny Jesosy ny masonao, rehefa tsy any amin'ny fitiavana an'Andriamanitra ny masonao, rehefa tsy any amin'ny filazantsara na any amin'ny fitiavanamana ny masonao, de mahafaly ny devoly foana. Na iza masonao rehefa tsy any amin'ny hazo fijalian'i Kristy ny maso, de mahafaly ny devoly foana. Ary de amin'ny toe-javatra zay mitranga de zao lasa izy no thème, lasa izy no sujet, lasa izy no lasa resahana. Ary inona hoe resahana? Lasa omen'ny olombelona na omena hery izy fetsy, lasa ny aminy daholo ny resaka. De raharay aza mialatsiny am'le teny fangaro hoe surestimen'ny olona izy nge manan-kery, afaka mitsofoka am'izao ravatra rehetra zao, afaka miditra ao anatin'ny fiainan'ny olona manokana, afaka miditra ao anaty, ndraindray lasa zay no eritreretin'ny olona. Zany devoly zany nge afaka manetsika an'io latabatra io, afaka miditra ao anatin'io tele io, afaka mitsofoka ao, tsy ry afaka ho malala. Inona ny antony nahafatesan'i Kristy tao amin'ny hazo fijaliana? Inona no antony nahafatesany teo? Inona ny dikan'ny rany Kristy? Zavatra efa nomen'Andriamanitra antsika mpinonge ny fahefana rehetra andresy ilay ratsy. Mazava be zany ry afaka ho malala. Ary zay mahatonga antsika ndraindray miororo satria ampiororo ony. Devoly nge efa resy tao amin'ny hazo fijaliana, fa izy no manao stratégie isan-karazany
manao zay hampieritreretana ny olona manao hoe izy nge matanjaka, izy nge afaka manao an'izao, afaka manao tsy ahoe Davida eto am'ty salamy 7:1 ity mazava ny tenin'ny Davida ny fanjakan'Andriamanitra manapaka izao tontolo izao de vola efa resy Jesoa efa nyteny an'izany efa nomeko anao io nareo ny fahefana afaka mandresy ny asan'ny maizina rehetra na isotro zava-mahafaty azy anareo tsy ampaninona nareo zany ary aiza ny finoantsika ry afaka malala indraindray ilay ratsy ny lasa resaka etsero indraindray iverintsika eo de tena mahay zava-mahagaga mihoatra no Andriamanitra mihitsy aza lay ratsy any ka manjary lasa tsy manam-pifaliana isika afaka malala misy tantara kely zay haitsika any amin'ny fable de La Fontaine any amin'ny raha tsy diso fahasivy izy io La Fontaine moa fatatsika mahafinaritra ny mamerina ny ankizy am'ireny angano reny reny angano taloha reny mba tsy ahavaliana azy amina zavatra zay ventsika hoe mety ho manimba droit du fable de La Fontaine io misy tantaran'lay moka sy lay liona mafana be ny andro io de La Fontaine ary mafana be ny andro de natory ty liona mitsotsotra manao siesta mitsotsotra manao siesta izy iny taminy moka rehefa taminy moka kakerin'le moka ny orony kakerin'le moka ny sofiny monmoniny eo amin'ny sofiny lay liona eo lay moka tezitra lay liona fa ino ary ty ataonao maninona ny elingelenina ataoko masaka ianao o le liona de o le moka zanga matahotra anao inona ny atahorako anao ny lehibe noho ianao raha resiko ianao nga lehibe noho ny omby ianao nga lehibe noho ny elefanta ianao nga zanga matahotra anao andao ary iady de o le liona inona kely hoe iady amiko ianao zay kely varavety itsako re mandeha fosiny anao de maty andao ara iady o le moka dia dao ara o le liona de lasa le moka manidina kakeriny orony mikapoka ny orony lay lio eo amin'ny orony le liona mandrangotra ny orony kakeriny moka ndray eo amin'ny sofiny tsy azony kakeriny ndray eo amin'ny molony kakeriny ndray eo amin'ny vavany maradratra vizaka tanteraka le liona fa tsy maty ny an'le moka farany resy le liona ny antony de zao satria ny herin'le liona ihany no nampiasain'le moka nampaharesy azy tsy hoe matanjaka lay moka tsy hoe matanjaka na mafy be noho le liona le moka fatatsika rehetra zany fa naresy le moka satria stratège izy ary de raharay ny devoly fetsy tahaka zany mihitsy devoly ange tahaka an'iny moka iny sanadiny zany tahaka zany iny mihitsy izy tsy hoe mahita moka indray de mahita devoly akory fa fetsy izy fatany fa tsy haresy azy tsy haresy atsika mihitsy izy satria tsika efa manana an' Jesoa satria ny fandresentsika efa fandreseny avy amin'ny fandresen'ny Kristy iny efa manjary fandresentsika de fatany fa ho resy izy raha miady amintsika fa izao mampiasa fetsena izy de lasa ny herintsika lasa very fotsiny lasa lany energia laniny energia atsika amy zavatra tokony ho ampiasana azy lasa very angovo amy zavatra tsy de manao an'izika ary de zay ny afetsen'ilay ratsy mody lazay ny fa matanjaka izy tahaka niny mofo tahaka niny ataotsika hoe moky lazay ny fa matanjaka izy lazay ny fa nefany tsinitsininy izy de tahaka zay tsika verihery tahaka niny liona miady amy moky iny fotsiny de lasa voiziny ny fakalana voiziny ny fifampitsarana voiziny ny olana sy ny azy sy ny korotana isan-karazany de lasa lany angovo amy zavatra tsy de manahoana isika ka tsy any amy zavatra tokony tena andanitsika angovo andanitsika hery andanitsika finiavana andanitsika meka akory aza ny tokony ho lanitsika fa lasa any amy zavatra zay mampisaraka ary reny mahafetsy ny devoly amy toerana rehetra zay isin'ny fisarahana ny tanjony de zao tao amin'ny olona de ho anatina fisarahana
ho anatina division, ho anatina fifampitsarana, ary miafara amin'ny korontana, miafara amin'ny fifankalana, ary mety afara amina teny maloto mihitsy ary. Satria etan'lay ranitin'lay tahaka nandranitanyilay moka ilay liona teo, de miafara amin'ny ratra. Ravako malala ho tsika manao hoe mila mitandrina, mila miambina ny kristianina, mila entitra, maranitra, mailo, mitandrina eo anatrehan'ny hafetsen'ilay ratsy, izay mampieritreritra atsika fa izay nge manana matanjaka, izay nge azony atao zao rehetra tsy avako malala. De volo tsy manan-kere aminao mihitsy, amin'ny tompo ianao. Inona moa ny dikany hoe batisa? Fandraisana ny fanamasina. Inona ny dikany hoe finoana an' Jesosy? Fandraisana ny fanamasina. Ao amin'ny tomponao. Inona ny dikany io rano Kristy raisinao amin'ny alalan'ny sakramenta? Zany rehetra any de efa miaro anao. Hoy le prompon'Andriamanitra anankiray zay nandray ohatra. Misy tokantrano anankiroa izy. Ny anankiray nytenenin'ny soratra masina, tenenin'ny tompona hoe asio rano tolambaravarana fa handalo ny fahafatesana. Tokantrano anankiroa reo. Misy tokantrano anankiroa. Ny anankiray zay efa matoky an'ilay hoe efa misy rano Kristy eo ambaravarana, de faly izy, mihira izy. Efa nahazo le toky omen'ny tompo hoe miaro anareo mandrakariva, ny rako miaro anareo, famelan-keloka atao amin'ny hazo fijaliana miaro anareo. De ny tokantrano anankiray faly, midera an'Andriamanitra, misaoran'i Jehovah, mifanahitra, mioby an'Andriamanitra. Ny tokantrano anankiray kosa mitebiteby fatratra. Afaka miaro antsika tokoa ve Andriamanitra? Afaka tena mahary tokoa ve le rano Kristy io? Afaka tena mavonjy ve Andriamanitra? De mitebiteby lay tokantrano anankiray. Mandalo tokoa raha lay ratsy, mandalo ny fahafatesana, mandalo lay ratsy, mandalo ny fakapanahy, mandalo ny fizantoetra ataon'lay ratsy. Iza no arovan'Andriamanitra? Iza no arovan'ny rano Kristy? Ny valiny de zao, izy anankiroa. Tsy hoe satria le nino sy ny dera ihany, fa na lay tsy nino koa aza, satria lay rano Kristy ny jeren'Andriamanitra. Lay rano Kristy amin'ny tolambaravarana nijeren'le anjely, de nandalo fotsiny izy atsika amin'ny bokin'ny Eksodosy. Tsy nitoepony lay olona tao anatiny akory, fa lay rano Kristy. Zany ry havako malala, miaro antsika Andriamanitra noho ny fahasoavany, tsy milaza akory zany hoe tsy ilaina ny toetra antsika, mendrika masina, tsy zay loatra. Fa izao Andriamanitra rehefa nanolo tena ho azy tamin'ny fofeny fitiavana isika, de miaro antsika ny herin'Andriamanitra. Ary fantatry lay ratsy zany toe-javatra izany, de inona ataony? Mampitahotra. Mba tsy hananantsika fiadanam-po. Ny azony atao de izao, manelingilina ny saitsika, manakorotana ny saitsika, tsy hananantsika fiadanana sy fifaliana, tsy hananantsika fahatokiana, fa tsy manan-kere amintsika lay ratsy. Rehefa tena ao amin'ny tompo marina isika, afaka malala, mitandrina ary isika mba ho Jesosy no resahantsika. Jesosy ny juge. Zay mahatonga lay rangahy anankiray antsoina hoe Karl Barth nanazava manao hoe fa maninona ianao raha nanoratram-panontaniana izy tamin'ny fotoana andro. Karl Barth teolojianina ty ambadiky ny nanomboka tamin'ny ady lehibe faharoa teolojianina protestanta, izay nanana ny nay izy azy, nanoratra boky maro isan-karazany, azo lazaina hoe nanamarika ny teolojiany, nanamarika ny vanim-potoana antsika ny teolojia ny Karl Barth. De nanazavaina nametraha-panontaniana izy manao hoe ary maninona ianao tsy mba miresaka momba ny antsoina hoe démonologie. Antsoina hoe démonologie dia sampapahalalana ao anatin'ny teolojia miresaka momba ny démonie. Zany hoe ny asan'ny démonie, ny hierarchian'ny démonie, izavy ny antsoina hoe démonie. Be dia be ny antsoina hoe démonologie. Ohatran'ny sampapahalalana rehetra. Io Karl Barth, inona moa ny andaniko andro resahako momba ny démonie? Io lolo hoe ka ilaina ihany ange zany teo Karl Barth manao hoe inona no andanianareo fotoana iresahana momba ny démonie? Tsy aleo ve ny fotoana lanina iresahana momba ny Kristy, na ny kristôlojia, na ny momba n'Andriamanitra, ny teolojia, na ny momba ny fanamasina, pneumatolojia, na momba ny fiangonana, ekleziolojia. Fa maninona ny tsy ny tsara no resahana?
fa maninona ny fotoanareo ny lanianareo andanianareo iresahana momba ny demony. Adidadrentsika rehefa ko malala tratrany zany. Ndradray ny fantoky ny divoly de zao zavatra ratsy ny tiany resahantsika. Ny ratsy miteraka fakalana, miteraka fifanaratsiana, ary de miafarana teny maloto, ozona. Zay ny fanany rehefa miresaka zavatra ratsy. Rehefa miresaka momba ny demonolojia, rehefa miresaka momba ny divoly, rehefa inona to sujet de miafara amina ady korotana fifampitsarana. Afaka malala mila mitandrina ny kristianina. Hoe inona ny votoatin'ilay resaka resahana. Rehefa malala zava-dehibe ary ny iresahan'ny olona, ny voizon'ny olona de ny fitiavan'Andriamanitra, ny famindrampon'Andriamanitra, lehibe lavitra noho zay mety ho fahalemetsika, lehibe lavitra noho zay mety ho fahadisotsika, lehibe lavitra noho zay mety tsy fahatanterantsika, ny famindrampon'Andriamanitra. Ary zay no asehon'i Davidy eto Psalamy 107 hoe efa namela ny heliko rehetra Andriamanitra, efa nanasitrany ny aretiko rehetra Andriamanitra, efa nanavitra ny haiko tsy midina tany andavaka Andriamanitra. Re havako malala ny famindrampon'Andriamanitra, ny fitiavan'Andriamanitra, zany ny tian'Andriamanitra ho resahantsika, ny momba an'Andriamanitra, ny fahatsaran'Andriamanitra. Mety mandalo zavatsarotra avokoa ny olona rehetra re havako malala. Rehetra Davida nandalo an'izany zavatsarotra izany. Saingy zao hoy Paoly, zao raha mizavatra rehetra, fa zany ny sitrapon'Andriamanitra ao amin'ny Kristy Jesosy ho anareo. Zany ny zava-dehibe de ny fiainam-pisaorana, ny fiainam-pifaliana. Ary asehon'i Davida indrindra eto fa ny zavatra rehetra de Andriamanitra mitondra azy. Mety ho sarotra ny fahatakarantsika azy indraindray. Mety efa ahoana mo Andriamanitra no izao ny zavatra lalovanay am'izao firenena izao, toa betsaka ny manta, betsaka ny korotana, toa izao ny fiainam-pianakaviana isan-karazany, toa izao ny fiainam-pirenena. Fa hoy Davidy eto, tandrina tsara, fa tsisy fanapahana miala amin'Andriamanitra zany. Andriamanitra miazona mandrakariva, Andriamanitra mitondra ny zavatra rehetra. Ary na de io devoly io aza ho Martin Luther dia tsy azon'Andriamanitra ampiasaina, voafehin'Andriamanitra io. So anao mieritreritra hoe Martin Luther fa tsy voafehin'Andriamanitra ny devoly, voafehin'Andriamanitra ny devoly. Rehefa feran'Andriamanitra tsy aso io de tsy miasa. Manam-pahefana zany Andriamanitra. Io Martin Luther, ary zay no ampianarin'ny Calvin antsika raha resaka momba ny fiandrianan'Andriamanitra izy, souveraineté de Dieu. Hoe Andriamanitra manam-pahefana amin'ny zavatra rehetra. Re havako malala fetim-pirenensika de matoky ny herin'Andriamanitra. Aza misalasala amin'ny herin'Andriamanitra. Apetrao amin'Andriamanitra ny zavatra rehetra. Zay mahaory anao, zay tebotebonao, de apetrao amin'Andriamanitra. Jereo amin'ny solomason'ny fitiavan'Andriamanitra ny zavatra rehetra. Jereo amin'ny solomason'ny fandresen'ny Kristy ho anao ny zavatra rehetra. De minofa ny zavatra rehetra hiara-miasa aso. De matoky fitantanan'Andriamanitra. Fa tianao Andriamanitra. Na misy olona tianao aza ange, ary na misy olona tianao aza ange, tsy maty teo amin'ny hazo fijaliana ny solonao reny olona reny. Jesosy maty teo amin'ny hazo fijaliana. Ny solo anao, ny solo azy. Na de tia olona tahaka n'inona tsika tsy mbola namony aitsika hamonjy ny olona anankiray. Fa Jesosy mamonjy, zany avako malala. Aoka ianao ifaly am'izao fetim-pirenena zao. Any am' Jesosy ny maso. Any amin'ny hazo fijalian'ny Kristy ny maso. Any amin'ny fitsanganany tamin'ny matiny maso. De manam-pifaliana tahaka ny Davida ianao. Ny zavatsarotra tsy miala amin'ny fiainana zanak'olombelona. Ny olana misy foana amin'ny fiainana zanak'olombelona. Fa izao ny olona manana ny Kristy, ny olona manana n'Andriamanitra tahaka anao, de hoy ny tompo aminao manao hoe manoatra noho ny mpandresy anao. De ny tompo any ampandresy anao landavako malala am'izao fetim-pirenena izao. De ho tsapanao fa na inona lalovan'ny firenena, na inona lalovanao, de atsiaro ny tenin'ny Davida anao hoe ny fanjakan'Andriamanitra manapaka am'izao tontolo zao. Amen. Vavaksika, tompo misaotra anao zahay. Misaotra noho ny famelan-kely ka natolotra ao anay. Misaotra fa mety mandalo zavatsarotra tokoa zahay. Raha mijery ny fiainam-pirenena, raha mijery ny andavanandronay, dia mahatsiaro zay tompo. Fa teo mandrakariva ianao.
lay ratsy tia mandrika anay, lay ratsy tia andavo anay, lay ratsy tia ampenjera anay, tia ampanadino anay fa mahay ny zavatra rehetra ianao, lay ratsy fetsy ka te anaisotra ny fifaliana sy ny fanantenana ty anatinay. Vavak'izay Tompo, atao vitanay sy tsapanay fa ny zavatra rehetra ianao no mitondra azy. Tsy misy zavatra eo amin'ny fiainanay ka tsy azonao atao mahasoa anay na inona satria ny fanjakana sy ny fahefana anao zany. Fa omeo anay Tompo ny fo matoky, omeo anay ny fo mino, omeo anay ny fo maharitra sy mifaly ao amin'izay ome fotoana omenao anay. Tahino tanindrazanay Tompo, am'izao fetim-pirenenay izao, tahino tanindrazanay. Fantatra fa firenena efa napetraka teo am-pelantananao zany hiram-pirenenay, izay hira vavaka, de efa nametrahanay ny tanindrazanay eo am-pelantananao mba ho sambatra izahay. Fa mampianaranay Tompo hibanjina anao, ataovy any aminao fandresena ny masonay mba hikelezana iaina amin'ny asa, mba hikelezana iaina amin'ny fahamarinana, mba hikelezana iaina amin'ny fahaiza-mitantana. Tompo de tahino tanindrazanay, mivavak'izay Tompo ho an'ny malagasy isam-batan'olona, ho an'ny isa tokantrano, mivavak'izay ho an'ny mpitondra manomboka any amin'ny fokotany mandra-patonga any amin'ny filoham-pirenena, mivavak'izay ho an'ireo tompona andraikitra maro isan-karazany amin'ny fanabeazana, ny mpitondra fivavahana, ny isam-batan'olona amin'izao fetim-pirenena izao. Tompo malalo, ataovy mahatsiaro zay fa anao ny fanjakana, ianao miasa. Ovay zay Tompo, iankina aminao Andriamanitra, ary omeo herim-panahy iova, omeo herim-panahy iankina aminao, omeo herim-panahy fa anao ny fanjakana. Rehefa miasa ianao tsisy mahasakana, ataovy fiasan'ny fitiavana izahay, ataovy fiasan'ny azo fijalianao Kristy izahay, mba hampahavoakatra asa tsara. Tahio Tompo ny fanabeazana, tahio ny fiangonanao, manam-pirenao mpino tsirairay, ho vavolombelon'ny fitiavanao, manam-pino tsirairay avy, ho vavolombelon'ny asa tsara, vavolombelon'ny fahamarinana, vavolombelon'ny fitiavanamana, vavolombelon'ny fitiava-tanindrazana, eny ho vavolombelon'ny fandresenao Jesosy. De anapako amin'ny tsiray avy Jesosy ny fiadanana zay tsy ananana izao tontolo izao, fa ifanomenao anay mpino. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy mpamonjy, nametrahanay ny fiainana tsiray avy. Amen.